La 4G Patelma vous présente Nivavo. Tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nosokafana androany teny amin'ny CCI ivato ny fiampiantsoana fifampiresahana no karakaran'ny CFM. Tsy nanatrika izany solomaboaka ho an'ny fanovana. Nanamafy ny solotenany mampara teny an-toerana fanididina voakan'ny HCC mahakasika ny fanendrena Praiministra Rahampitso ny tokony tanterahana. Tonga nanatitra ny requête ho fanonganana ireo solomaboaka MMM sy VPMMM izay namadika palitao teny amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny solomaboaka malagasy miara-miainga tamin'ity androany ity. Mitady lalana tsy hanarahana ny lalàna navoakan'ny HCC ny filoham-pirenena hoy ireo solomaboaka ny fanovana tamin'ity androany ity. Tsy manaiky ary tsy hanao fifampiresahana politika ihany koa izy ireo raha ny fanazavana azo. Tsy mazaka demokrasia ny filoha Rajaonary Mampiana sy ny ekipany izay ny fehiny zava-misy tany amin'ny commune Andramasina tamin'ity androany ity. Ny enjehana sy ny rahonana ny ben'ny tanàna saika ho samborina sy ampiasaina hery koa ny mpanao gazety teto amin'ny Kolo TV FM. Maresaka iraisam-pirenena any Italia. Mety anangana gouvernemanta vaovao ny Ligue sy ny mouvement 5 étoiles araka ny sosikevitra natolotry ny mpitarika antoko extrême droite rehefa avy ny resaka tamin'ny filoham-pirenena. Mitseraka aiky momba ny sosikevitra io ny filoha italiana raha ny fantatra. Nadidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy aranatsiny moa tamin'ny fahatarana noho ny fikenikenonana fa ny hanomboantsika ny vaovao avy hatrany sokafana androany. Teny amin'ny CCI ivato ny fifampiresahana ny karakarain'ny CFM nanatrika izany moa ny solomaboaka ny fanovana. Nanamafy kosa ny solotena ny mampaharaha teny an-toerana fanididizana voakan'ny HCC mahakasika ny fanendrena Praiministra Rahampitso ny tokony ho tanterahana. Miantarandriana io. Tamin'ny 3 ora sy sasany hariva teo no tonga teny amin'ny CCI ivato ireo namaly ny antson'ny CFM, nisy ny fifampiresahana manoloana ny toedrara politika amin'izao fotoana izao, ny solotena avy amin'ny HVM no akamaroan'ny tonga teny an-toerana, tao i Rivo Rakotovao, izay filohan'ny antoko HVM, teo ihany koa Jean-Max Rakotomamonjy. Nanatrika izany ihany koa ireo solombavambahoaka, namadika palitao sasatsasany. Ankoatra izay, hita teny an-toerana ihany koa ireo mpanao politika tsy anatin'ny antoko politika, tahaka ny Pety Rakotoniaina. Tsy tonga namaly ny antso ankilan'izay ireo lehibean'ny antoko politika sasany, toa ny Andry Rajoelina, filohan'ny antoko Mampara, i Marc Ravalomanana filohan'ny TIM, saingy nandefa solotena. Ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no nanatrika ity fisokafan'ny fanaovana dinika no karakarain'ny CFM ity. Isany tsy nanatrika izao voalaza ho fifampiresahana izao ihany koa ny teo anivon'ny FFKM, tsy namaly ny antso ankilany ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana rehetra. Fampiarana ny andininy faha 14 amin'ny didy navoakan'ny HCC tamin'ny zoma lasa teo no tanjon'ny CFM amin'izao antso izao, hoy ny filohan'ny CFM androany. Zavatra teneniko dia zao anisany nandefasana ifanasana ireo groupe parlementaire rehetra tsy akanavaka nalainay tany amin'ny assemblée ny liste nireo député ny groupe parlementaire ahafahana manino moa zany nanasana ny zareo tonga eto. Voalaza ny didiny HCC hoe iza moa ny atao hoe force politique. Fa mazava ny izy ao hoe zay voalaza ny arrêt numéro 11 ny CES ka moa ve
misy ireo aiza moa zay makany amin'ny assemblée nationale tsika mijery an'izay force politique zay. Nanamafy Pierre Older avy amin'ny Antoko Mapara nanatrika izao fanokafana izao fa ny didy navoaka ny ACC ihany no tokony hoajaina, izany hoe fanendrena ny Prime Ministre vaovao raha Ampitso. Efa misy vahaolana navoakan'ny ACC. Ny vahaolana tsy voatery hahafaly ny rehetrarehetra ho an'izay nitaky ny fialan'ny filohan'ny Repoblika rehefa tsy niala ny filohan'ny Repoblika tsy afa-po izy. Ny fampiarana ny article 54 sy ilay avis numéro 1 tsy hafaly ny sasany, fa rehefa io kosa no lalana navoakan'ny ACC dia ampiarina aloha io dia mazava ny resaka, dia hitantsika eo ny tohiny. Nivoaka tamin'ny zoma teo ny didim-pitsarana navoakan'ny fitsarana avo amin'ny lalam-panorenana. Alohan'ny atongavana ny M14 dia misy ny 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mazava ny article 1 sy ny 2, 3. Ny article 4, 5 dia tokony ho tanterahana Rapito Zuma fanendrenan'ny Prime Ministre, zay mazava be ny voalazany le didim-pitsarana. Vita ny article 4, 5 Rapito Zuma dia tokony amin'ny Zuma hery ny Raela miroso amin'ny fanatanterahana ny article 6, 7, 8, 9 fananganana ny gouvernement. Ka nahoana no maika be any amin'ny article 14. Mbola hitora Ampitso maraina amin'ny folora ity fiaonana antampony karakarain'ny CFM izay zara raha nisy namaly ity. Tady lalana tsy hanarahana ny lalàna navoaka ny ACC ny filoham-pirenena ho ireo solomamoaka ho an'ny fanovana. Tsy manaiky ary tsy hanao fifanarahana politika ihany koa ireo solomamoaka ireo raha ny fanazavana hatrany Mikaela Ramarona. Ny bana nandritra ny hetsika nataon'ireo solombavambahoaka 17 sy ireo vahoaka marobe teo amin'ny 12 Mey androany ny mikasika ny didim-pitsarana navoaka ny ACC tamin'ny 15 ny volana Mey lasa teo. Fidirana amin'ny tsy fanarahan-dalàna vaovao indray no ataon'ny filoham-pirenena raha ny fanazavan'ireo solombavambahoaka. Zavamisy namoaka didy ny ACC izay tokony ampiarina tsisy fanovana. Ny zavamisy amin'izao mitady hivily lalana tsy te hanaraka an'izany ny filoham-pirenena sy ny firongony. Zany amin'izy dinay dia mazava ny constitutionnel ka tsy tokony misondra hoe hidirana amin'izany accord vaovao ka handravana ny didiny constitutionnel. Hitotoka amin'ny ACC tsika misaotra anareo namoaka ny didiny na dia tsy nahafa-po 100% azy fa izahay depute ny fanovana dia fatra-panahada lalàna hajainay ny didina voakanareo. Tapitra Rapitso ny 7 andro dia efa mampiomana anareo koa zahay fa ho avy zahay raha tsy tanteraka ny fampiarana tsaka sy andavany iny fanapakevitra andraisinareo iny. Tamin'ny accord politique zany tsika, tsy eketsika zany. Olona tsy nitolona teto amin'ny 13 Mey ve ho eketsika? Anazy ihany ny azy. Tandremo ianareo amin'ny CFM fampiavana pirenena tompoko no ataonareo sy asanareo. Ka aoko tsy anakorotana ny ty firenena tianareo ka hianakendry anao corps politika fa reto ny vahoaka miandry anareo tompolahy. Miandraraka izany ny rehetra amin'ny fanarahana iray lalàna navoaka ny ACC izay anendry ny Prime Ministre ataon'ny filoham-pirenena hiamafy hatrany ny tolona raha mbola minihy hatrany ny fitondrana manao izay tsy fanarahan-dalàna izay ho hatrany ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana androany. Tonga nanatitra requête ho fangatana fanonganana ireo solombavambahoaka MMM sy VPMMM izay namadika palitao teny amin'ny fitsarana momba lalam-panorenana ny solombavambahoaka malagasy miara-miainga tamin'ity androany ity. Mikaela Ramarolahatra. Akoatra ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana izay nanatitra ny fangatahana fanonganana ireo solombavambahoaka izay namadika ny antoko misy azy ny
talata lasa teo izay mahery folo ho an'ny antoko Tim sy ny Mapara dia tonga nanatitra izany ihany koa ny teo anivon'ny antoko malagasy miaramiainga. Androany moa zay nagnatitra ohatra ny aragna amin'ny solombavamboaka rehetra ny requêtant de chance ny rô namanay ny ala ny ligne de conduite amin'ny antoko zay misy zay de malagasy miaramiainga sy ny vondrona politika miaradia VPM MMM. Androany aloha 10 io maro maro izy ireo fa 10 aloha napetraka ny antoko androany satria iverina fa zay moa ny fanapahan-kevitry ny antoko de tsy maintsy tanterahina satria de tena fa manahiragna be ny toetrandry zalahy io ary mitabataba ary manala baraka ny antoko tsy vitan'izay manindraindra koa ny fanambaraka ny président zay nitantagna anay iverinay fa rariny ho azy mba piatra amin'ny lalàna arahiny lalam-pandorena zegny dianay eto androany. Akoatra izay dia tokony ho avoaka aingana ihany koa ny lalàna manery ny fitondrana hametraka ny mpanohitra ao amin'ny antenimieram-pirenena mba hisiny ny demokrasia. Ohatra namoagna ny didy zay nivoaka tamin'ny lahady mba angatahinay koa zany mba hisian'ny demokrasia tegna marigny eto amin'ny tany sy ny firenena mba avoakany koa zany de ny lalàna manery ny fitondrana ametraka ny mpanohitra amin'ny assemblée satria zay valagasy miaramiainga efa nanao zay déclaration de fanoherana zay nanomboka tagny taogno octobre 2016 nefa mandraka androany tsy mijoro tsy mitsangana io ny fanoherana ao amin'ny antenimieram-pirenena noho ny tsy fagnarahan-dalàna zany ka eto zahay mangataka indrindra amin'ny ACC amin'ny fitsaragna faratampony eto amin'ny firenena azy mba mpiatra ny tegna lalàna mba hisiany hasiny ny firenena sady ny hisiany hasiny koa ty androm-panjakana ty hitatsika ny zavatra misapotifoto atoato everigny fa raha fotoana zao androny zao de mba hijoroany ACC maha-ACC azy mba hisiany androm-panjakana maro toerana mba hijereny tany-dalàna rehetra de hisiany demokrasia koa eto Madagasikara. Miisa 10 ireo solombavambahoaka nangatahana fanonganana ho an'ny antoko malagasy miaramiainga sy ny vondrona politika malagasy miaramiainga dia ireto avy izany: solombavambahoaka Marany Arisy, solombavambahoaka Benja Urbain, solombavambahoaka Bodovoangy Dimitrine, solombavambahoaka Milavonjy Philobert ary ny solombavambahoaka Karabetafika Robertine. Izy ireo izay tokony ampiarina ny lalàna araka ny voalaza ao amin'ny andininy 270 ny lalam-pandrenana. 5,000 ariary hatramin'ny R1,000 no karaman'ireo olona tonga nanatrika ireo olona teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana tamin'ity androany ity fanadina. Araka ny efa mahazatra sy fataon'ny fitondrana HVM sy toy ny tranga omaly teny amin'ny fitokonan'ireo mpanabe teny amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia nokaramainina 5,000 ariary hatramin'ny R1,000 ireo olona tonga nanatrika ny fanateran'ireo olona HVM ny fangataham-panazavana ny lalàna navoakan'ny ACC tamin'ny 15 Mey lasa teo. Tsy nitovy teny amin'ny Coliseum kosa izany raha ny fanazavan'ireo olona tonga teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Maritra ora roa izay 5,000 ariary karama izay raha ny fanazavana trany. Misy ny fandaminana isaky ny fokontany ary samy misy tompon'andraikitra napetraka andamina izany. Raha ny zavantranga tamin'ity androany ity dia ireo olona tonga teny amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena no karamaina anankirotana tamin'ny omaly ihany no tonga teny amin'ny ACC androany ireto. Tsy mahazaka demokrasia ny filoha Rajaonarambampiana sy ny ekipany izay ny fihaino zava-misy teny amin'ny komuna Andramasina tamin'ity androany ity nenjehana sy ny rahonana ny ben'ny tanàna saika ho samborina sy ampiasaina hery koa mpanao gazety teto amin'ny Kolo TV FM io na saina. Nosakana ny mpitandron'ny filaminana ireto vahoaka saika ny heviny anatrehany ny filoham-pirenena teny amin'ny komuna Andramasina tamin'ity androany ity norofona ny sora-baventy andiany voalohany tamin'ny folora maraina. Tsisy le zavatra fa
zavatra tsisy autorisation le ataonareo lolomba andeha dia aveo nareo afaka manao zay ataonareo ny entrez nefa loloha andeha fa izy ty ve tsy démocratie sa ahoana e tsy manakorotany zay fa tena hoe miezaka ma andana pila ambany telopolo minitra taorian'izay tsy nionona teo ireo vahoaka leo ny kolokolo sy ny fanampenam-bava ataon'izao fitondrana izao ka nitady ny fomba rehetra ahafahan'izy ireo maneho ny tsy fankasitrany intsony ny filoha Rajonary Mampianina. Maro tamin'izy ireo no ny azo ny terrain anaovana ny lanonana ka teny no ny fampitona ny rehetra. Tamin'ny fotoanan'ny kabarin'ny filoham-pirenena indrindra nanoloana ireo masevova iny no nanehoan'ireo vahoaka ny heviny sy ny soratra maneho ny tsy fankatoavana intsony izao fitondrana izao ary ny fanohana ny tolona ho an'ny fanovana tarian'ireo solombavim-bahoaka 7 amby 70. Ary fianakaviana 700 latsaka kely no azo an'izany ary tokony fampiarahana isika. Babangona aveo ny kianja namonjy ireo namany nitondra sora-baventy ireo vahoaka teny amin'ny tribune. Norofina indray ireo sora-bavety ary noroahana ireo vahoaka. Naneho ny heviny sy ny alahelony ny olona iray ny ben'ny tanàna na Laroby Vatosoa. lerana Laroby Vatosoa fa tsy manaiky azao tsy manaiky tsika zay tsy manaiky hatramin'ny farantsika tsy manaiky kolokolo koa tsy manaiky koa ny fanaparapahefana toko zao hoe terena ny olona tsy maintsy anaiky ny zavatra teneniny zareo fa feno kolokolo hitanareo ngamba ny moto io lazaina fa 10 tapitrisa amin'izao fotoana izao koa dia betsaka mihitsy zany ny zavatra tsy mety atao anaty district an'Andriamasina fa terena hosaromana fotsiny amin'izao zavatra izao koa za dia mijoro hatramin'ny farany hiaro vahoaka madinika ho avy indray zao io opération Fobe io roetsy isaky ny titre no agalainy zareo 4 arivo zay no misoratra any satria za anisany manana tany eo 700 tapitrisa ho aizy dia ho zakan'ny olona rehetra koa zay zany zay mba raha hiara kely mba hananany. Tokony ho tamin'ny 7:70 minitra nanomboka ny fanapariana ireo olona maneho ny heviny nienjehana ity ben'ny tanàna ity ary nokarohana eraky ny tanàna fa hoe hosamborina. Nienjehana niaraka tamin'izay ihany koa ny mpanao gazety teto amin'ny Cool TV FM. Tanjona tamin'izany ny hamafa ireo sary izay maneho ny tsy fahafalian'ny vahoaka nanoloana ny filoham-pirenena nanomboka ny ankafina sy ny akanenjika ny afina ora maro tamin'ny tokantrano iray ny mpanao gazety. Fa tamin'ny fotoana nitsoan'ny mpanao gazety izay nenjehan'ny ireo mpiambina ny filoham-pirenena no nahitana ireo ray aman-dren'ny mpianatra niresaka tamin'ny mpampianatra azy ireo. Navoaka ireo mpianatra ary najanona tao an-dakilasy ny kitapo sy ny tablier ho ireo mpampianatra. Profon'izany ny sary hita teny an-toerana. Manatony ianareo aza misalasala afaka atonontsika tsara mihitsy ny tikatra teraingeza be to. Olona iray izay fantatra ireo mpiambina ny filoha sy ny manodidina azy ihany koa fa niaraka tamin'ny mpanao gazety no tratran'izy ireo mitantara ny zavatra nahazo azy. Io no moa zany tafatsoka fa za tratrandry zareo teo dia ny zava-nisy teo zany nisy garde présidentielle anankiray manao gilet manao solomaso izy zany dia nandraisiny tamin'ny vozon'akanjoko zany dia ozy izy tamiko hoe aiza le namanao teo fa ianao ny tanay niaraka taminazy dia tsy fantatro tsy haiko izay nalehany teo dia le garde ray moa zany lasa nanenjika ny iony tany dia nisy vehivavy ray zany tonga teo akaikiko indray zany nanamitamby hoe aiza le namanao iny
fa rehefa tonga eo izy dia miana 500 000 avinareo dia miana sakafo ohatrohatr'izay zany le fanamatam-bazana ana teo dia za moa tsy niteny hatramin'ny farany hoe aiza misy azy eny za moa tsy nahita anazy dia varindrina teo ry zareo dia tafatsoaka koa tamin'iny. Endrika iray ahitana ny tsy fitiavan'ny vahoaka sy ny olom-boafidy intsony ny filoha ihany koa ny fahavitsin'ireo ben'ny tanàna nanatrika ny lanonana. Zavatra hita nge hoe 7 commune ato anatin'ity distrika ity a maire vitsivitsy 5 ihany ngamba ndry zareo reo no tena mipetraka eo ambony tribune eo amin'ny toerandry zareo ao a dika zay zany misy maire zay te hijoro aneo ny heviny mahakasika izao toedrara zao a fa mety hoe any ambadibadika any izy aloha fa reny mety hoe reny nefa namandry zareo HVM na voatampotampo vola na reny le tsy fantatry le pila ranondranony. Porofo ny zavantranga androany hoy ny ben'ny tanàna na Laroby Vatsoa fa fitondrana jadona no tariny Flora Jonary Mampianina. Mitantara ny zavatra nahazo azy ihany koa ity ben'ny tanàna ity. Taorian'le fanehoanay amin'ny filoham-pirenena amin'ilay hoe zay dia manao ny telo amby fitopolo tsy le hoe sy ireo afisy maromaro nentinay zany ireo sora-baventy maromaro nentinay dia miraonana tokoa zahay fa hoe isamborona ary rehefa mitangorona ny vahoaka dia mikaroana fantatra zany ny tenako ben'ny tanàna Laroby Vatsoa sy ilay mpanao gazety avy eo amin'ny Kolo TV ary dia kanetran'olona moa zany ako no miafina aloha nandritan'ny fotoana maromaro zay ako a vao mivoaka taty aoriana fa ny zavatra tsikaritra fotsiny zany dia nampiasa hery zareo nanala n'ilay soratra teny aminay ary nanao teny fandrahonana ary ihany koa moa zany ny teny zay navoaka n'ireo mpanao gazety namany fitondrana nanao teny titsaroana ary mbola mampiseho foana mampiseho an'ilay hoe manapapahefana izy ary hoe ohatrany hoe tompon'ny fitondrana foana. Miezaka ny tenako mba miala ary betsaka izay no ndrahonana fa ny tenako sy ilay mpanao gazety ny Kolo TV no tena mikaroana fantatra fa tsy nahitanay moa izy ireo fa taty aoriana kely dia nisy olona niaraka tamiko zany nody ary dia tonga tonga taty amin'ny tanàna taty Amboniatana koa. Izany ve no atao hoe tany demokratika hoy ny mpanara-baovao. Raha tsy ampy 10 kilometatra miala ny renivohitra aza izao no ataon'ny fitondrana. Tranga izay ahitana mibaribary ny tsy fitiavan'ny vahoaka intsony ny filoham-pirenena ny seho androany teny Andramasina. Fa endrena ny miala hoy ny mpanara-baovao. Petseny dokavatra eto amin'ny Kolo TV aorenan'izay no andraisantsika ny Andro Larson izay toy ny endatsoratra ny Kolo TV FM eo ihany koa ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny ITM tao amin'ny village voara Andotapenaka rehefa avy eo ary. Faites-lui plaisir, la promo continue. Bénéficiez jusqu'à 15% de remise sur votre smartphone préféré. Avec son écran ultra résistant, le Telma Titan est maintenant à 259 000 arrières. Promo flash valable du 11 au 31 mai. Rendez-vous en Telma Shop. Vaovao Jumbo épice, Miss Vitamine A, zato ariary. Jumbo, mapatsiro ny nahandroko. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Retrouvez les tendances déco du moment chez Géant du Meuble. Avec ses nouveaux salons design, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés. Et ses salles à manger, tendance et stylées. Et des accessoires de tous les styles pour agrémenter votre mobilier. Découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Apportez une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Grande promotion jusqu'au 30 juin 2018.
J'ai une famille normale, des amis géniaux, un lycée banal. J'ai une vie parfaitement normale, sauf que j'ai un énorme secret de ouf. Salut. T'as vu le nouveau poste? Je parle de l'élève gay à l'école. Tu crois que c'est qui? Cher Blue, je suis comme toi, mais personne sait que je suis gay. Cher Blue, je ne sais peut-être ni ton nom ni à quoi tu ressembles, mais je veux te trouver. J'en peux plus de vivre dans un monde où je peux pas être qui je suis. T'es sorti avec moi parce que tu trouves que je ressemble à un garçon? En fait, j'ai rompu avec toi parce que tu ne ressembles pas à un garçon. D'accord, merci. Araky ny bande annonce ny Love Simons izay indray no film rahantsika eto amin'ny Cool TV anio alina. Namana Iandry Rarson indray no vahintsika eto amin'ny fampahalalam-bony Cool TV amin'ny ity alina ity amakafaka ny tontolon'ny politika eto Madagasikara miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau an'ny Cool TV anao moa ny tetony an-datsoratra ny Cool TV FM. Akorotany filoham-pirenena ve ny raha-pirenena ankehitriny amin'izao fotoana izao tavorinany namohan'ny HCC an'ireny didy fanapahana tamin'ny zoma lasa teo ireny mitombina ve zany? Marina loatra ny lalaina Davida. Isika teto amin'ny Cool TV FM dia efa nilaza teto amin'ny fampahalalam-baovao fa tsy nivonona ary tsy mivonona naja lalàna izany mihitsy raha filoham-pirenena irajona ary mampialina io. Vao nanao ireny fanovana datinandro tamin'ilay didim-panjakana noentina any indrindra mpikambana eo anivon'ny fitsarana avina ny haute cour de justice. Ireny ny filoham-pirenena dia efa mazava ho isika tamin'izany fa tsy hanaja izay didy fanapahana navoakan'ny HCC izany ny tenany. Na dia fantany izao aza ny lalaina Davida fa tsy azo ivalozana ny didy avoakan'ity fitsarana avy momba lalam-pandrenana ity araky ny 9/20 amin'izany lalam-pandrenana ny Repoblika Fahefatra izany. Mitady lalana hatrany andikany izay voalaza lalàna ny filoham-pirenena. Ohatra amin'izany zao dia hoe tamin'ilay nametrahana tamin'ny alaran'ireo mpisolo vava roa vavy azy omaly ilay fangatapana-zavana teny amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana amin'ny didy navoakan'ny HCC tamin'ny zoma lasa iny. Izany roritin'ireo tomba azy ihany koa ny didy iny. Ankoatr'izay dia io hitantsika io ny fampiasana ny Marc Alphonse filohan'ny CFM na ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Dita mazava fa ny mpitondra nao an-damosiny izany. Nampiantsy fihaonana tampony an'ireo filoha teo aloha sy izany hoe ireo anklafy miaraka aminy androany teny vato ny CFM. Ary mbola ho heverin'izy ireo tohizana raha ampito izany. Fa fanontaniana maro napetratsika hoe fa amin'ny CFM ve tsy misy dikany sy lanjany io didy navoakan'ny HCC tamin'ny zoma iny. Inona no idiran'ny filoha teo aloha raha tsiraka didy sy ny anklafiny toy izany koa ny anklafiny filoha teo aloha Zafy Albert tamin'ny tolom-bahoaka notarian'ireo solombavam-bahoaka miisa 7 amin'ny fanovana teny amin'ny kianjany 13 Mey. Nanina ihany koa raha natsona ny anklafy avy amin'ny filoha Tsirana Filibera sa tsy hoe filoham-pirenena teo aloha izy. Dia fanontaniana ihany koa hoe manana solombavam-bahoaka nirotsaka ve kandida ka voafy tamin'ny antokon'ireo filoha teo aloha. Manana solombavam-bahoaka amin'izany ve arak'ilay hoe vokatra navoakan'ny CES tamin'ilay arela arana faraky 12 CES tamin'ny 9 Febroary 2024. Dia inona ihany koa no mbola niantsona sy ataon'ireo mpanao politika tsy sansera fifidianana na fifidianana sefim-pokotany aza. Teny vato amin'ity lazain'ny CFM tamin'ny androany ity hoe fihaonana tampony ity hitadiavana vahaolana amin'izao krizy izao. Tsy ireo mpanao politika hitantsika amin'ny sary ireo izay nasain'ny CFM tsy ireo ve ilay mpanao politika mivadivadika palitao. Ireo ihany koa ilay mpanao politika mpitaty rakena rehefa tsy endra toedra raha sarotra lalovana toy izao ny firenena. Mpanao politika miandry mangalatsaka fotsiny zara toerana dia mampirisika mafy tokoa amin'ilay hoe ndao tsika hanangana teteza mihitatra mba hinanana indray ny volam-bahoaka sy mba azahoana toerana sy fahefana. Mazava be tsy mila fanampanazavana nefa votoatin'ilay didy navoakan'ny fitsarana avy lalam-pandrenana tamin'ny zoma lasa teo. Afaka 5 andro taorian'ny namoahana an'iny didy iny ny zoma fa 5 Mey isika lasa teo dia efa tokony ho nanao fiainana ireo mpikambana ao anatin'ny fitsarana avina ny haute cour de justice.
7 andro tao arian'io 5 volana me ihany koa dia efa tokony ho tendrena amin'ny prime ministre zany hoe rampitso prime ministre vaovao izay tantana n'ilay gouvernement terrestre na ny gouvernement de consensus 7 andro ao ariana ny andrenany prime ministre dia atsangana ilay gouvernement terrestre na gouvernement de consensus zitatsika amin'ny sary io fa mazava zany dia sanatria ve zany hoe mifidy filoham-pirenena tsy mahay mamaky teny tsika tamin'ny taona 2014 ka dia mbola mangataka fanazavana amin'izany Lalaina Davida. Inona zany feny? Feny a dia manao izay fomba rehetra ifikirana amin'ny seza amin'ny filoham-pirenena sy ny firongana mitady izay fomba rehetra ifikirana amin'izany izy ankehitriny zany zao dia mazava fa filoham-pirenena mihitsy a no mitady korontana eto amin'ny firenena mbola amin'ny mandika trano zay dia tsy azo ivalozana navoaka ny ACC araka nambarantsika teo mampiasa ireo ratsa mangaika sy rafitra misy eto amin'ny firenena mba hisiany zay tsy fanajana ny lalàna zay mampiasa ihany koa ireo mpanao politika mitazy seza sy efa very fitokisana tamin'ny olom-pirenena tsy mahasamihatrika fifidianana araka nambarantsika teo dia tsy mety mandray lesona mihitsy mpitondra amin'ity tsy fiheverana amin'ny vahoaka malagasy sy ny tombotsoa ombona ny firenena ity sy ny tombotsoa amboniny zany firenena izany nalona ny tombotsoan'izy ireo manokana any Lalaina Davida tsara nefa ny Lalaina Davida no mampatsiahy fa mbola tsy nisy tolom-bahoaka zany resy teto Madagasikara na dia ny antehatra trano tamin'ny fampiasana amin'ny folo alin-da ho herim-pamoretana zany tolom-bahoaka zany aza ny mpitondra. Amin'ny mahatony andatoratra anao eto amin'ny Kolo TV FM ihany koa mitenenao tao hoe fanakorotanana eto amin'ny tany sy ny firenena nisy ny zava-nitranga androany tany Andramasina nahazo ny mpanao gazety teto amintsika Ionina Saina mpanao gazetin'ny Kolo TV FM ahoana ny fijerinao reny zava-niseho reny? Profon'izay hoe tsy fanajana lalàna zay satria dia hitantsika ihany koa ny tsy fahazakana n'ilay ataontsika fahafahana maneho hevitra sy ny fahafahan'ny mpanao gazety manao ny asany. Efa noentina tamintsika teo moa zany ilay zavatra nitranga tany fa hita eo mihitsy hoe ilay fisian'ilay olona mahasahy maneho hevitra manohatra ny fitondrana milaza izay heviny ve dia hanenjehana n'ilay be ny tanàna sy hanenjehana ny mpanao gazetitsika teto amin'ny Kolo TV izay niaritra mafy mihitsy satria isaorana aloha eto ireo mponina tao Andramasina izay nanampy mpanao gazetitsika nanafina azy sy nanafina ny fitaovana ary nitady ny fomba rehetra ahafahany mody aty Antananarivo isaorana ny mponina Andramasina sy ireo be ny tanàna nanampy azy tamin'izany fa raha ny fihetsika atao amin'ny filoham-pirenena zay dia mampiseho mihitsy an'ilay hoe tsy mahazaka demokrasia ary tsy mahazaka an'izany hoe tan-tandalàna izany fa dia tady anao famoretana foana manao ny raha matahora foana ary io voaporofo fa dia tsy mila an'izany hoe fahafahan'ny mpanao gazety sy nasa fanaovan-gazety izany. Ankasitrany ianao na mian'ireo fanazavan'ireo mankasitraka any Lalaina Davida. Fa nohizantsika ny vaovao tena namoaka fanambarana tamin'ity androany ity ny folo alina izay manambara mazava ny tokony anarahana ny rehetra ny didy izay navoaka ny ACC ny Zoma lasa teo Andrary sao. Taorian'ireny filambanana atao amin'ny filoham-pirenena tamin'ny fametrahana fangataham-panazavana tamin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ireny mahakasika ilay didina voaka ny fitsarana avy tamin'ny Zoma lasa teo ireny dia namoaka fanambarana tamin'ny tolakandro ity ny folo alin-da izay nanambara mazava ny tokony anarahany rehetra ny didina voaka ny ACC tamin'ny Zoma fa 20 Mey lasa teo fa tsy tokony fandroritana. Ry vahoaka malagasy mpiray tanindrazana ho fanajana ny lalam-panorenana malagasy ny mahatany tandalàna sy ny didy fanapahana mitondra ny laharana 80 tsipika ACC tsipika D3 tamin'ny faha 20 ny volana May taona 2024 navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ho fanamafisana ny fanambarana rososina nataony mpitandro filaminana mifototra amin'ny fiarovana ny olona sy ny fananany ary ho fikatsahana ny tombotsoa ambonin'ny firenena sy ny olo-pirenena malagasy tsy vaky volo. Izay eto anivon'ny fianakaviam-ben'ny mpitandro ny filaminana dia
manao izao fanambarana manaraka izao. Tamin'ny saro-piaro amin'ity nosin-drazantsika ity, ny olo-pirenena malagasy tsirairay noho ny fitiavan-tanindrazana ao aminy. Noho izany dia mamporisika ny rehetra izay tompon'antoka amin'izao savorovoro, izay mitady hampikantso ny fiainam-pirenena izao, izay ato amin'ny fianakaviam-be ny mpitandro ny filaminana, mba hahatongavanareo amin'ny fitadiavana vahaolana mahomby, manaraka ny soatoavina sy ny kolotsaina malagasy, mifanandrify amin'ny voalaza ao amin'ny savaranonando ny lalam-panorenantsika izay mbola manan-kery amin'izao fotoana izao. Zany dia ho tanterahina ao anatin'ny fe-potoana no faritany fitarana avo momba ny lalam-panorenana araky ny voalaza ao amin'ny didy fanapahana izay navoakany. Mazava zany nambaran'ny Filohalinda, vonona ny anampin'ny ACC zany izy ireo hanatanteraka izay didina voakan'ny ACC ireny. Raha toka misy ny finiavana tsy hanatanteraka didina voakan'ny ACC tamin'ny Zomalasa teo ity, dia nanambara mazava ihany koa ny Filohalinda fa handray fepetra. Voaporofy ihany koa izany zao fa ny filohampirenena, filoha faratapon'ny Filohalinda no mamboly korotany eto amin'ny firenena raha toy izy ka manohy tsy manatanteraka ny voalaza ny didina voakan'ny ACC tamin'ny Zomalasa teo ity. Tsy miraharaha ny fitoriana napetraky ny syndika eny anivon'ny fitsarana ny orinasa Ametis fa mbola mikiry miditra eny amin'ny seranam-piaramanidina sy seranatsambo any Mahajanga, Tomasina Nosbe ary Nosy Sainte Marie. Rarisona Yandry. Mampapetra-panontaniana ireo sendika mampiasa ny etra ny torin'ny orinasa Ametis teny amin'ny fitsarana sao azo ny fakapana ireo mpitsara ka no tambadabazan'ity orinasa Ametis ity tany hoany ka mahatonga ity orinasa ity tsy miraharaha ny fitoriana napetraky ny sendika eny anivon'ny fitsarana. Hatramin'izao manko dia mbola mikiry miditra eny amin'ny seranam-piaramanidina seranatsambo Mahajanga, Tomasina, Nosbe ary Nosy Sainte Marie ity orinasa Ametis ity manohy ny asany. Ny tena zava-doza araky ny vaovao nampitain'ireto mpiasan'ny eritrereto dia hita mivezivezy eny amin'ny Conseil d'État ireo tompon'andraikitra ambony ao amin'ity orinasa Ametis ity. Tsy misy tokony hidiran'ireo tompon'andraikitra orinasa ity raharaha ity raha nambara ireo sendika mampiasan'ny etra satria ity sendika mampiasa ity no miady amin'ny fanjakana hanafohana didim-panjakana fa tsy miady velively amin'ny orinasa Ametis akory. Raha tsy aivana nametraka fitoriana hanafanana ny didim-panjakana manome délégation de service ahafahan'ny orinasa Ametis izay orinasa tsy miankina manome ny visa idirana eto Madagasikara sy manangona ny etra momba izany sendika mampiasan'ny etra roa herinandro lasa izay. Mbola tsy nivaly anefa fangatahana fanafana ny didim-pitsarana io dia izao mbola misisika nipetraka ny amin'ny faritany izao ity orinasa Ametis ity ka mahatonga ireto sendika mampiasan'ny eritrereto ho be ahiato izao. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity tao amin'ny village voara Andotapenaka ny ITM andiany fafito amin'ity taona 2024 ity. Miantarandriana efo. Manan-kareny Madagasikara saingy tsy mbola mivelatra araky ny tokony ho izy ny tontolon'ny fizahantany raha oharina amin'ny firenena sasany toa ny Maurice. Teboka maro no antony nampiena ny fahatongavan'ny mpitsidika ny taona lasa teo, ny visin'ny valinaretina samihafa, ny tsy fandriam-pahalemana, ny lafin'ny politika, toe-karena sy ny maro hafa. Fampivoarana ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara, ampitomboana ny mpizahantany no antony voalohany ny sin'ny ITM amin'ity andiany fafito ity ny tombony mpitsidika andrasana. Androany tamin'ny lasa tsy kenanao salon azadrino fa tamin'ny amina hôtely foana le izy arkely le salon taloha nomboka tamin'ny taona lasa ngeza lasa 10 000 visiteurs zao tsika miandry 15 000 visiteurs zava-dehibe zany tamin'ny taona lasa tsika sinoa ny invité d'honneur zao tsika Afrika Atsimo izy moa ny ambassadeur fa ho avy androany après-midi ny vice-ministre ny tourisme ny Afrika Atsimo. Ny zava-dehibe dia tsotra ny office du tourisme zay anisan'ny mikarakara miaraka amin'ny ministère ny tourisme dia mila mampiseho an'izao tontolo izao fa ny zava-dehibe indrindra eto Madagasikara dia ny vahoaka malagasy. Trano eva mahery ny 200 no hita ato amin'ny village voara mandritra ny efatrandro isin'ny ITM. Misy solitena avy amin'ny faritra tsirairay, misy ihany koa ny solitena avy any ivelany. Ankoatra izay, misongadina ihany koa ny kolotsaina mandritra ity antsika ity, fanandratana ny maha-malagasy, ahitana ihany koa ny kolotsaina aty Afrika.
Maro no tonga nitsidika androany raha ny hita tena toerana. Misy ihany koa ny fisarihana tombolao izay mividy tapakila, sidina eto an-toerana sy any ivelany maro ary fiara no sarihana amin'izany. Androany no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ity ITM andiany fa 7 taona 2024 ity. Vaovao mampalahelo nodomandry androany Rakotomavo Gabriel na Dada Gaby mpamorona sy mpitarika ny tarika ny vonina voky sady patrimoine UNESCO ny tompokila. Maro ireo irana ahafantarana azy toy ny Rose itondray tsikitsiky, Tsiriry Aidra vonina voky sy ny maro hafa. Efa nitety firenena maro koa izy toy ny États-Unis, Suisse, France, Inde ary Grande-Bretagne, Allemagne izay nitondrany avo ny kanto malagasy. Ny ekipan'ny Cool TV FM dia rano finonana feno ho an'ny fianakaviany. Sombon'ny irana ahafantarana azy ary. Itondray tsikitsiky raha avy anao tsikitsiky tsy miatokelaka zay pitsika tena malefaka tsy ho reny ty fosafosa fa anako any anaty kokosa tsy ho reny ny ty fosafo fa anako any anaty kokosa. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Italia. Mety anangana gouvernement vaovao ny Ligue sy ny mouvement 5 étoiles araka ny sosokevitra natolotry ny mpitarika ny antoko extrême droite rehefa avy niresaka tamin'ny filohampirenena. Fanadina. Mampiasa ny sainy rehetra ity crise politika mahazo ny firenena ity izay mafy indrindra tao anatin'ny taona maro. Ny hevitra izahay fa hamaky rizy ny fifidiana izay natao. Gouvernement vaovao izay afaka mametraka tanjona vaovao. Miasa saina mafy izahay satria tsy mahita mangirana mihitsy. Ataovy amin'ny toeranareo ny zavatra tsapan'ireo olona mianao anatin'ny olana radio-karena ireo, ny olona mianao anaty fahantrana, ny olona izay tsy mahazo tombontsoa na dia kely aza teo amin'ny gouvernement tateo aloha. Dia amin'izao lazaina fa lasa gouvernement de technocrate izay tsy nofidiny. Ao amin'ny lahatsoratra lehibe ny gazety Il Fatto Quotidiano ny mampafantatra ny fiainan'ny politika izay misafotofoto any an-toerana. Hatramin'ny taona 70 ny fidirany antoko proportionnel nampitsahatra ny fibotona fitondrana nataona antokotokana ampolo taonany maro ary nanampy tamin'ny fisandratany antoko populiste sy ny anti-système. Any ivelan'ny firenena italiana dia ohatran'ny tsy mahatsapa fiovana. Misy fiovana foana. Ny tena marina dia ny antokon'ny gouvernement nandritra ny taona 1770 hatramin'ny 1770 izay nampiatra demokrasia kristianina hatramin'ny foana, izay antsoin'ny italiana hoe mama de la démocratie chrétienne. Izy io dia mama ny italiana rehetra. Elle était la mama de tous les Italiens. Misafidy ny fandraharaha amin'ny mama toy izay ny Ligue du Nord na ny mouvement 5 étoiles izay mifaninana amin'ny Europa, ny banque sy Bruxelles. Ho an'ity paitoekarena ity manana ny anjara ny vondrombe Europeana eo amin'ny fahombiazany antoko eurosceptique. Ny tena marina dia izao, misy tsy fihetezana eo amin'ny fandehanan-draharaha any Europa. Izany akory tsy midika fa te hivoaka ao amin'ny vondrombe Europeana, fa kosa te hanova ny fitsipika. Ny fitsipika sy ny traité sasany dia nampahazo vahana ny firenena Europa avaratra nandritra ny taona maro, izay avy amin'ny fijalian'ny firenena atsimo. Raha tsy miova izany, dia mino ao hitohy hatrany ny fandresen'ny antoko populiste. Dia ny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany soavimandry daholo tompoko. Tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Batimax,
la qualité au meilleur prix. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.